Voalohany indrindra dia faly miarahabantsika ray aman-dreny isan'ambaratonga tsirairay avy izay solotenan'ny mpianatra mandratsy fianarana ity Anshina. Izay dia mpianatra aty Andro Jejianina izay anatin'ny misedra olana mafy dia mafy amin'izao, toy ny tsy fahazahoan-dalana mandeha mianatra ara-dalàna any an-dakilasy satria tsy ao anatin'ny lista ny anaranay. Na eo nefa izany dia mandeha any izay mandeha mianatra fa miafina ireo tompony andraikitra satria raha hitan'zareo dia asain'zareo mody. Ny oniversite izay anaranay dia manana ny lalàna manokana izy, manao hoe raha intelo manapaka ny mpianatra anankiray a dia tsy mahazo manala fanadinana. Izay nefa izay a efa orovolana izay niditra ny anatra. Menatra ny tena miatrika an'izany satria dia ny mahazo ny firenena no voatohitohina ao anatin'ilay izy. Faharoa manarak'izay, marina etony fa izay mpianatra eto Jejianina dia marana ny fianaranay amin'ny semestra manaraka io. Noho izany efa manomboka ny fizarana superviseur. Izay mpianatra eto Andro ihany nefa tsy mbola nahazo izany superviseur izany satria mbola tsy navoaloha saram-pianaranay. Koa dia mangataka aminareo tompony andraikitra mba hanafaingana ny vatsim-pianaranay fa mijaly izay mpianatra malagasy. Fahatelo dia eo koa ny olana amin'ny visa satria dia efa tombotra dia tombotra izany amin'ny volana novambra manaraka io no tapitra ny visa anay. Efa niezaka ny fampiresaka tamin'ny manam-pahefana izahay saingy mbola tsisy valiny izany hatramin'izao, fa dia fandoavana ny saram-pianarana ihany no mahavay izany. Miadi-tsaina izahay fianarana tsy zarizara noho ireo olana mianjady amin'ny mpianatra tsirairay. Eo ihany koa nefa ny fanoratana ny boky sy ny tezy ka mba miangavy re mangataka afangano fahatongava n'izany vatsim-pianarana izany. Haja sy voninahitra ny nomenanareo ray aman-dreny mpitondra isan'ambaratongany. Misaotra indrindra tompoko.